nous fitiavana sy ny famindrafony nazahoantsika malagasy pretandrazana tratran'ity andro fa dimy amin'ny dimampolo taona niverenan'ny fahaleovantena ity engany e ary irina indrindra ny amin'ny andro sisa rehetra mba hahita fahombiazana amin'izay ny firenentsika ka hitondra fampandrosoana ho an'ny vahoaka tsirairay avy ny zavatra andro sisa manaraka. Faly eo mifanatrotava aminareo ary dia miaraba tsika tsirairay avy amin'ny fofeny fitiavana satria mahatsiary hoe piraitanindrazana ny manoloana ary ny fampindravantsika maro be toy izao dia mampahery tokoa. Misaotra anareo ihany koa tamin'ny adidy nitondranam-bavaka anay mianakavy, tsapanay mivady, tsapanay mianakavy hoe nitolona ho anay ianareo ary dia namaly vavaka Andriamanitra ka efa tonga tanindrazana zahay a ary dia nanavatra ny vadiko marikaravany manana hoe hoeto any ny fiarabana sy ny firarintsoa fa mbola ho avy tsy ho elahako. Ny tenako dia vehivavy ary vonona hijoro sy ho modely hitondra fivoarana ho an'ny firenentsika satria raisiko adidy eo anatrehan'Andriamanitra sy ny firenena ny fanasoavana ny mpiarabelona. Tsarontsika hoe isika aty Adilambato dia manana fiainana ohatran'izao fa ny vahoaka malagasy kosa na dia ho andrenivohitra ary dia mahonena tena mampilatsadra ny maso ny mahita ny fahasahiranana ka ary nyfatsapako an'izay amin'ny mahareny firenena taloha dia sahako sahady no mijery no manome teny anareo feno fanampy hoe afaka manarina an'Antananarivo isika raha miaraka mirahina miray saina ny fampahatoky mba anefy olona malagasy vanona mba hatanteraka ny fandrinintsika mianakavy ho tonga firenena vanony Madagasikara. Mila ny fanampitsika rehetra ny fanarenana an'Antananarivo, mila ny fifandrombonana amintsika rehetra ihany koa satria tamindrazana no avotana na ianareo aty Adilambato na izay ny tamindrazana dia samy mitondra ny anjara biriky tahaka ny lasa ny ainga amin'ny tsy misy indray tsika izao ka eno anantenako anareo rehetra mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny tanintsika misikimpondry ampahomby ny fampandrosoana tsara. Izaho manokana dia manana tombony mihoatra noho ny mpifaninana rehetra satria ao ny vadiko izay efa filoham-pirenena taloha efa be ny tanàna raha teo ihany koa ary izy amintsika moa no tsy mahalala mahita fa nahavita betsaka izy teo amin'ny firenena. Nandritra ny folo andro a tany Allemagne satria ireo no mpiara-miasa amintsika efa nahazatra ary tena mana fitiavana ny firenena. Fantatro tsara ankehitriny ny fampandrosoana hoentin'ny olona efa mandroso. Naka fahalalana kely tany aho ary nijery ny fanaon'ny tany mandroso
ary dia nianatra mihitsy aza inona ny azo hoentina azo ampiarina ao Antananarivo izay renivohitr'i Madagasikara. Misaotra an'Andriamanitra fa nandritry ny folo andro dia niova olona ray isan'andro ary izy rehetra mihitsy ny nanome toky fa ho avy izahay, vonina izahay ary tena malahelo ny zavatra manjoan'ny Malagasy. Izany no ilazako hoe ilaintsika avokoa ny traikefa rehetra sy ny anjara briky ka raisina tanandroa izay vonina ary mivo malalaka ny trano ny kizehany afaravohitra izay andraisana an'izay olona tonga any. Ankehitriny ara dia matoky aho fa rehefa mahombo ny fitantanana, rehefa misy ny fandriam-pahalemana, asehontsika hitan'ny mpiarabelona ny fahadiovana ary isy mangarahara ny zavatra atao isan'andro. Misy koa ny fampifehezana amin'ny mpitondra sy ny hoentina. Tsy ny mpitondra ihany no fehezin'ny disiplina na ny hoentina ihany fa dia isika rehetra mihitsy no manaraka disiplina ary izay ny hitako fahombiazana. Ka dia vonona itsika rehetra mba hanatanteraka amin'ny Malagasy amin'izany amin'ny mpiarabelona amintsika. Fanirina sy fikasana tsara daholo izany rehetra izany fa dia hoentina mbavaka satria ny vavaka koa dia manova zavatra. Ao ny finoana, nefa ny finoana dia rahana asa, asa tsara, asa mafy satria renivohitra no harenina, vahoaka no tefena ho tonga olombanina. Ary dia izay rehetraray dia asiana fanantenana satria mombantsika Andriamanitra. Eto am-pamaranana dia mangataka an'ity teny ity mba ho tohizana raha intsika avy aty hoe aza matahotra minonona. Sondra tompoko.